Faly miarabantsika rehetrarehetra ny tenako Black Nadia. Miarabantsika rehetrarehetra tompoko izay mijery ana amin'izao fotoana izao. Aty atokantrano koa zao amin'ny 1:30 ora. Vao avy nanao clip zahay maly. Tamin'ny 2 maraina vao tonga an-trano. Raha mahita ny vaovao be, vaovao mampalahelo misy amin'izao fotoana zao. Taokory moa fa zay ny lahatra. Dia mba enjelin'ny tompo hitsena ny zandrivavy Flash be. Saika tsy hanao vidéo ihany saika tsy hanao vidéo fa saingy mavesatra be ny fo. Olombelo tegna. Olombelo tegna. Marary ny fo. Iza ny olombelo tsy manana fo, manana fo. Tsisy olombelo tsisy fo, mahay malahelo, mahay maratra. Fa tena hoe malahelo, tena malahelo, tena malahelo hoe nandao sahady izy. Tena nandao sahady izy. Ary mampalahelo kely, mizahatra mampalahelo be mihitsy satria lasa vao vetivety ny zanany, dia lasa koa izy. Ka tsika tompo n'olombelona tompoko tsy tsika no mandahatra fa i Andriamanitra. Tsy tsika no tompon'ny teniny farany fa i Andriamanitra. Tsy tsika no mitsara ity ambony tany fa i Andriamanitra. Ka ho ana Black Nadia zany miombo-po tanteraka amin'ny fianakavian'ny tompoko vavy mametraka fiononana feno any fianakavian'ny tompoko vavy Araka ny lazaiko teto amin'ny tambazotra moa zany dia tsy ampy 3 jours kory any antso an'ny tompoko vavy na eno ny feon'ny farany. Fa ela za tsy naheno vaovaony ary zaho tsy nalala hoe tsy salama izy. Fa tena ohatran'ny nisy zavatra mibitsika ato amiko ny antso anazy satria araka ny hitanareo moa zany amin'ny tambazotra fa i Mademoiselle Espérance niaraka tamiko teny foana. Tokony izahay telo vavy zany reny zavatra reny. Satria misy fandaharana, misy projet tianay atongavana. Satria mozika izy ty, mozika ty mitohy hatrany izy ty. Mitohy ny mozika. Ary zahay efa voasoratra ao anatin'ny mozika. I tompoko vavy dia tena anisany manana ny feo manga tsisy mpanana. Anisany nampiavaka anazy. Dikan'izay tsy ho maty ny feony, tsy ho maty ny kanto zay navelany. Dia nifampiantso zahay ka izany izy tsy salama. Teo zahay amin'ny rahavavy Espérance vao nahalala hoe ay tsy salama izy. Bon, tsy salama izy, andao ataotsika foana ty projet ty fa maniandry ny fahasalamany isika. Omaly koa dia mbola niantso any papakeliny. Andefa fanampiana. Dia anatin'ny tournage zany nahita ny vidéon'olona avy any La Réunion. Vidéon'ny rahavavy Soraya. Taitra amin'izay za hoe hay tena grave izy ty ato. Dia niantso any papakeliny za. Dia wa fa andefa tsirambitanana za. Ho an'ny tompoko vavy fa hitako ny raha mandalo. Tsy nisalasala moa zany papakeliny. Ary nisorako anazy nandray anahy. Fa anatin'ny tournage no miantso saika hoe androany any andefa an'ilay fanampiana kinanjo omaly rahavavy no lasa. Na izany ara isorako an'ny tompo zay fihetsika kely nisy zay satria mba nisy fifandraisana taminay alohan'izy lasa iny. Dikan'izay zany nisy ihany ny fitiavana.
nisy any fitiavana matoa nisy nibitsika ny fanahy nanambatra anay hoe mifampiantsona reo sy ty olo ty antsoy ty olo ty mety ho nanenina angamba ratsy na eno ny feony farany na eno ny feony il y a 3 jours passé reradreraka zay izy aleo rapitso izy miresaka zoko fa tsy salama neza ambarako hoe olona mikoakoaka tsy salama fotsiny izy satria zatsy na eno mihitsy hoe nitsabo any ambanivohitra izy nandeha tany izy fa tsy salama reraka anao zany hoa ok arahoa rapitso hoe ok arahoa rapitso de nifampiresaka moa zay sy zoko vonjy hoe mba tsoy kely moa hoa raha vavy satria anao ny ray aman-dreninay hoa mantsy zoko vonjy misy zavatra salamzao ka ohatrany tsy salama ne hoa izy de ohatrany natsony zoko vonjy izy de niteny zoko vonjy tena tsy salama izy Nadia ka izany ty tsy fahasalamana ty tena aretina grave misy ny tsy nahalala ho ana manokana aloha tsy nahalala mihitsy tsy nahalala mihitsy hoe narary mafy izy sady izy koa moa zany manana ny vie privée sanatria ny vavy eto tsy miteny hoe mamoa ny zavatra efa lasa fa zavatra fohifohy ny tiako teneny eto amin'ny Facebook tompoko raha izaho Black Nadia tompoko raha izaho Black Nadia tsy tokony nasina zay ny fafinaretany Facebook ho ana Black Nadia tompoko raha zay zavatra ny ainako tato zay tsy zakanareo fankiniko tamin'Andriamanitra izy ho any mahalala anio fa tsy anareo ny anareo de sora bakteny anatin'ny Facebook ato fotsiny hoe andratra tsy ratra zany amiko taloha za moa zany malaky mireagira rehefa misy zavatra ohatran'ireny fa raisiko hoanatra de zay misy miteny ny fahendrena de mangina ieka ao anatin'ny fahanginana kosa tsy afatarana ny marina indraindray ao anatin'ny fahanginana tsy afatarana ny marina indraindray fa afaka milaza zay tianareo ho lazaina ianareo fa avelao reny maty ho andry avelao ny lasa andry ampiadanana fa aza tao anio le izy imo raha mahita eto amin'ny fiainana ambony tany eto hoe maty vo raha malala de hoe maty izy zay vo hoe tindry Black Nadia olombelona nge ay nofsirana izahay fa zay na ianao mijery ana amin'izao fotoana zao tsy tonga lafatra ianao na izaho tsy tonga lafatra fa mandinia tena hoa fiainana efa mialafo mandinia tena tsy ny famizavizana olona ny amaivamaivana ny problème anao zay mahazo anao tadidio fa io olona menao lazainao fa kitihinao sy lazainao fa apararizinao foana ka mety tsy mitovy ny kahanareo nenao fangalanao sorisory ny manivaziva olona fa le olona fangalany motivation ny zavatra ataonao anazy zay ary matetika ny mampalahelo de zahay artiste tena mora aminareo olombelona nere zahay olombelona ary anareo milaza fotra nareo tsisy fo reo samby hoany atsika jiaby samby hoany fa ny mahafaly atsika de ny manao rip zay bonjour sanako ataovy daholo amizay io moa zany izy teneniko zany hoe apitonina za miresaka satria marary ny foko malahelo za olombelona fa afaka
zay tianareo tenenina zay tsara anareo ana fa za kosa nefany a tiako ho hainareo fa za tsy ho azonareo amin'izany. Miezaka foana za amin'ny fiainana manarina zay lesoka satria za olombelona tsy tonga lafatra. Olombelona za tsy tonga lafatra. Manarina ny lesoka avy zaza ianao zay vao olon-dehibe dikan'izay anatin'ny fahazazana maro ny zavatra nandalo. Tena maro. Fa rehefa mba mitombo ny taona, mitombo ny saina sy fanahy fa tsy mijanona eo foana. Dikan'izay a samy nandalo, tsisy olona tsy nidisy tambony tany teto. Teny maro tsy laozan'ny ota marina zany. Marina zany. Fa isorana anareo zay mba mahatsapa mandray kely na vity na segondra fotsiny ara mba mandray ny zavatra teneninay. Indraindray. Ny sasany moa dia tena hoe inona koa fa dia mody manao an'izany io. Sanatria manodiana. Ka zay zany dia izy aokarea. O karea Facebook o karea. Dinio ny fiainanao sy ny taranakao sy ny hoavinao fa o karea. O karea. Fa dia naninona loatra reny malagasy tsy mifankatia voaozina ve? Voaozina. O karea tompoko. Raha ny sitrapoko dia androany dia tsy misy Facebook io. Androany zay Black Nadia vao namorona Black Nadia tsy dia mbola nahay an'izany Facebook zany ary tsy nanao Facebook fa nitorone foana. Izay zany zio ka. Ho anahy manokana zany dia handry any amin'ny toerana tsara ny fanahy tompoko vavy. Dia miara ora ny fianakaviana manontolo zaho sy ny fianakaviako. Dia makahery atsika malagasy mpiray tanindrazana mpankafy ny tompoko vavy. Dia mandinia tegna zay fotsiny tiako tenena. Mandinia dia mba avadibadio impito ny lela alohany hanaratsy olona anankiray. Ny tenanao aloha jereo vao nen'olona. Ny fiainanao aloha jereo vao nen'olona. Azonareo zay zavatra zay? Nenao aloha jereo. Fa ny apitsonao tsy fantatrao. Mety ho mafimafy mahazo an'ilay olona dominao isan'andro ty ny mahazo anao. Dia mety olona ratranao isan'andro foana koa no hanampy anao. Zavatra hitako amin'ny fiainako zany. Za maratra za. Fa matetika ny olona mandratra anay ihany mbola za ihany koa no mamela anazy voaloha. Ary isaorako any tompo zay zavatra zay. Za foana ny mamela voaloha. Fa saingy tsy ny zava-drehetra no ambara. Tsy ny fiainanao rehetra no ambara. Satria izy nambaran'ny Black teo iny hoe an'Andriamanitra fa tsy anao olombelona. An'Andriamanitra ny teny farany fa tsy anao olombelona. Zay zany no izy fa tsy dia afaka amin'ny teny lava koa fa izy zao lazaina zao mbola malemy sanganiana amin'ity zavatra mandalo ty. Malahelo Madagasikara ray manontolo. Misaona i Madagasikara. Apetrako eo ny anahy zany dia zay no teny Black Nadia ka. Mandriam-piadanana tompoko vavy. Misaotra anao namela mamy zandry. Dia mifankahita indray andro any. Mankasitraka anao nanaraka ny video fohifohy dia tain'Andriamanitra daholo tsika rehetrarehetra.